Iar am aflat că nu fa nu ni fiecare ni vițul că nu te na antinzo fiecare ni sarandala na izau. Rani fa nazavana nu mi-a nitali general ni toro carbura cuza de tii mi-a cănam ni fa nzakan. Nani ministera ni fiecare ni zani vițul că izan. Misiunea ni fa nazavana zonetun de tu până directa eu misiunea ni toro carbura iti. Tsy miankina amin'ny fanjakanana ny ministera ny fiakaran'ny vidisolika raha ny fanazavana nomen'ny talet general ny hidrocarbure. Raha tadidinareo angamba izany a na hatramin'ny voalohany taona dia efa miveriny tsika tsikelikely a amin'ny resaka vidiny tena mariny ny vidiny solika na verité de prix. Tsisy idira amin'ny fanjakana intsony zany ny mametra an'izany vidina solika zany fa ny loi de l'offre et de la demande na ny vidiny any ivelany zany ny cour mondiaux sy ny cour de devise eto toerana no mametra an'izy io ary isam-bolana izy io zany a dia avoaka ny zareo OMS a miaraka amin'ny pétrolier fa tsisy idiran'ny fanjakana raha ny ministera ny angovo sy ny solika zany no resaha. Nitsikaritra nanomboka ny sabotsy lasa teo fa nahitana fidinany telo hatramin'ny efatra isan-jato ny vidin-tsolika teto Madagasikara. Mifanaraka amin'ny fitakiana nataondreo andehan'olona vitsy, mikasa nondritra ny saran-dalana izany. Nitsikaritra nanomboka ny sabotsy lasa teo fa nahitana fidinany telo hatramin'ny efatra isan-jato ny vidin-tsolika. Izay raha teo no nitakiandreo andehan'olona vitsy, mikasa nondritra ny saran-dalana. Ny mahagaga nefa dia mbola tsy nihemitra amin'ny fanapa-kevin'ny andro eto farany. Mazava rahateo fa tsy misy idiran'ny fanjakana sy ny ministera ny mahakasika ny vidin-tsolika.